Gasy Rakoto. Atolotry ny ekipa ATV ho anao izao ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Vola. Tantara nosoratan'i Vahatra Nasaina. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Miara Beson, Lalaina Mahery Vola, Miora, miaraka amin'i Mamy Nantenaina sy ny mpanoratra. Nandray feo, Roberto. Nandrindra ny lafiny teknika, Sarobidy Stella. Nanatontosa, Vahatra. Hafatra avy amin'ny Brigade anti-piratage eo anivon'ny Ministeran'ny Serasera sy ny Kolontsaina. Mampigadra enim-bolana hatramin'ny roa taona ny fivarotana sy fanjifana kapila mangirana hosoka. Ny fanaovana dika mitovy sy fivarotana boky tsy nahazahoana alalana. Ny fampidirana hira sy horonantsary eny amoron-dalana. Aok'izay ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ny sangan'asa voaaro. Filankevitra, 033 64 951 47. Humm nahita ny dikany ialahy. Mamaly vavaka Andriamanitra a! Ela nitolomako am-bavaka naniriako ho tojo lehilahy hendry sy matotra ka hendry tanteraka izy ankehitriny. Vao roa volana monja izay no niarahanay sy Fidy. Hum! Tsapako sambatra sahady aho manana azy. Toy ny tsy nisy ireny fijaliana niainako fahiny ireny. Na i Neny aza tamin'ireny tsapako niaina ny fahoriako. Tsaroako tsara ilay indray hariva nalatsa-dranomaso azy. Vola a! Voay akia ity trano ity a! Vola hoa! Aza dia manao an'io moa retsy ndry a! Ho aiza Neny e? Anaka a! Efa firy andro izay ndry tsy nisakafo mihitsy. Sao dia mba harary retsy a! Hum! Ty ihany ny sakafon-janako. Tsy mahinana an'iny aho ry Neny a! Avelao aho ho faty. Andray kosa! Fa dia nahoana loatra e? Nahoana ianao anaka no dia mamoa-fo toy izao a? Mijaly aho ry Neny a! Aa! Oka re izay anako ô! Izao an, adinoy amin'izay ny momba azy an! Izy aza mba nahavita nanisy ratsy an-dry. Dia mivavaha mafy amin'Andriamanitra fa mbola ho avy ny anjaran-dry e! Hivavaka ho an-dry koa Neny. Mahereza izany zanako izany an! Miteny tokoa aho fa tojo an'i Fidy. Ilay nofidiako sy namoa indray ny fitiavako efa natory maty. Miavaka loatra raha samy lehilahy izy an! Malefaka fiteny, fijery. Hita misoritra eny amin'ny andriny ny hatsaram-panahiny. Hum! Mba vendrana koa aloha izay vehivavy nanary azy e! Tsy mbola tsapany izany fijaliana miaraka amina bandy maditra izany. Haiko fa tsy maintsy hanenina izay vehivavy izay na na ho ela na ho haingana saingy efa hafa ity, tsy havotsotro intsony. Mba tian-dry ve ity toerana hitondrako an-dry ity? Sao mantsy ka mihafy tsy fidiny eo fotsiny ko. Izy! Aiza lesy no hahita toerana tsara toy izao indray a! Tena tsara ange izao e! Ny rivotra madio, ny tontolo sy ny voary tony dia tony, ny feom-borona mirindra sy milanto tsy lazaina intsony. Tiako lesy a! Tena tiako! Izany e! Ie. Tena faly rehefa tian-dry izay hitondrako an-dry vola. Fihaonana fahatelo amin'ny fiarahantsika tokoa moa androany e! Eny e, tiako. Eh, tsy nampoiziko mbola hihiratra toy izao indray ny masoandroko ry Fidy a! Hum, fa nahoana kosa ary e? Hum? Izany hoa, mafy ange letsy izay niainako tamin'io fitiavana io izay e! Izany no tena hoe nahangidy indrindra tamin'ny fiainako. Hum! Ok izay malala a! Aza sahinina intsony izany na dia iray segondra monja aza. Tsy ataoko mihatra amin-dry intsony izany fijaliana izany, an e? Efa samy voadona tsika ny tafaraka ka ataoko fa efa samy nahita lesoka tamin'ny lasantsika aby anarenana no avy. Sa ahoana hozy ndry? Marina izany akia a! Mba adala hoa izany vehivavy nampijaly an'lah izany e! Fa maninona ka? Hum? Amin'izao fotoana izao ange akia ka vitsy dia vitsy izany lehilahy sady tsy mifoka no tsy miloka ary tsy tsy adalam-behivavy izany e! Izay aloha dia marina e! Misy ihany ny tsy adalam-behivavy saingy mamo lava sy mifoka ary mamono ny vady. Misy indray mba sady tsy mifoka no tsy misotro saingy maro vehivavy loatra. Eny e! Misy marina ihany aloha ny ndry e! Fa faly aho rehefa mba misy mpidera toy izany ny fahendreko. Ary aza manahy ndry fa mandrakizay izany akia. Misaotra letsy a! Afidy a! Ahoana rahavako? Resinao aho. Vola, za koa babinao. Tiako ianao ary vonona hanaja anao mandra-piala ny fofonaiko. Misaotra akia. Afidy a! Aza arianao aho a! Eny hoa malala a! Tsy hanary an-dry izany aho, any. Ary mangina moa e! Ary aleo aloha endasina haingana amin'izay ity trondro ity fa efa ho tonga izay ny zanako. Asa izay nahazo azy fa tato ato izay izy an, tsapako ny hamiramiran-dava, mazoto misakafo. Mikarakara vatana mihitsy. Nefa aiza izy taloha? Mihidy aman-trano, tsy matelikanina na iray sotro aza. Tena nila ho kivy mihitsy aho tamin'ireny a! Nanahy aho sao hahavita hanao tao foana ny zanako. Soa fa teo Andriamanitra mpamaly vavaka. Neverinao fa tsy hisava mihitsy mantsy ny alahelon-janako ry sedin-doza a! Nahavita ianao nanary azy ary Mivavaka ho anao aho mba ho sendran'ny vehivavy galy fantsy ianao indray andro any e. Neny, misy azoko anampiana anao ve? Ahay tonga ndry? Ie. Ah, tsy dia misy akia. Ah, fa zao, raha tsy reraka ndry dia loara ary ny varintsika e. Za aloha mbola hanendy kely an'ity trondro ity. Eny ary e. Fa hono hoa retsy? Ohatran'ny tsy ary intsony izy ity ka tsy maintsy holazaiko ihany. Tato ho ato izay ndry a, tsapako toa falifaly izany foana isaky ny avy any ivelany any. Fa misy inona anaka? Ry neny koa o! Mba miova re a! Aiza ve dia alahelo foana? Izany a! Ie! Teraka talohan-dry ange za ry vola e! Dia maninona? Misy zavatra feno-dry amin'i neny mihitsy any ho any. Inona ohatra ka? Sady ho fantatry neny eny foana ange izany e! Aza maika. Vola a! Zao retsy a, mitandrema tsara a! Efa voa ianao iny ary nahatsapa ny ngidy naterany. Dia mila misaina, mandinika ary mamakafaka tsara vao manao zavatra e! Eny re ry neny malalako a! Aza matahotra ianao fa tsy hahavoa intsony ny toy ireny lasako ireny e! Hay, toa tsy andriko ery izany ahitana an'i Fidy izany ka. Amin'ny firy moa izao? Humm, efa amin'ny 4 sy fahefany hariva. Mino kosa aho fa efa akaiky izy izay e! Mba hanahoana indray ary ity androany ity e? Entiny mankaiza indray aho izao? Ah, ry tokoa hoe ny anao lahy! Tia fitsikiny e! Tiako ery! Aleo eny haingana sao lazainy fa adala eto. Fa toa saikatsaika ety mihitsy ki nareo. Ka nareo mahasarika ny masonay hibanjina loatra oko. Manahoana ny malalako? Mouah. Eh, manahoana ndry? Mahamerika izy izany ko. Eh, ao miakara aloha e. Ie, dia mankaiza indray tsika androany ry Fidy? Hum, ndao fotsiny fa efa misy nomaniko hitondrana anao any e. Ndao ary ko. Hum. Dia ahoana akia Ranjery keliko hum? Nianatra angaha nareo androany e? Ie, nianatra izahay fa tsy tonga ny prof dia mba nirava aloha. Fa izao ary Fidy a. Hum, ahoana akia? Misy olana angaha ndry sa? Hum, tsia ka, resaka hafa mihitsy. Ka lazao ary e. Tian'i Neny ho hita hono ialahy. Ohatry. Fa ahoana hono? Sa inona indray ny tantaran-dry taminy tany? Non, tsy misy n'inon'inona ka. Lazaiko fotsiny hoe misy olona miaraka amiko any. Tsy mety angaha ny nataoko? Humm ka. Zany aza no tena mety ko. Dia ahoana ary e? Rahoviana ialahy no entiko mankany aminy? Zao dia zao? An? Tonga dia ahodiko ny fiara sa? Za ange tsy misangy amin'lahy e! Matotra be izany. Fa za koa nga misangy amin-dry e! Andeha ho any tsika, hum? Humm, aoka kosa mba tsy androany ka! Tampoka be amin'iny izany. Aleo ampimanina tsara izy vao makany elah. Hay ndry indray izany ny tsy sako. Vola, fa maninona indray no misento e? Tsy maninona ka. Faly be fotsiny aho. Tsy nampoiziko ny valin-teninao teo. Tsy nampoizina? Fa ahoana akia? Ary ndry kay tsy matoky ny fitiavako akory e. Tsy hoe tsy matoky aho ry Fidy a, fa manana fanahiana kely fotsiny. Tiako loatra mantsy ialahy e. Manahy sao sanatria tsy ho tanteraka indray ny antsika. Vola a! Fa aiza ny finoanao e? Aza manao an'izany. Za aza io efa mieritreritra ny hanatanterahana ny mariazintsika ko tsy tanteraka ahoana koa. Tena marina ve? Eny akia. Ay, etsorohako ny malalako. Mouah. Moramora ihany re fa sady mamily fiara anie za e. Ay tokoa moa. Vola a! Fa mba ohatry ny ahoana loatra hoa izany tovolahy izany dia tena hajain-dry fatratra mihitsy ny fandraisana azy e! Shh! Nendrineny koa ô! Efa ho avy izy izay dia eo nareo mahita azy tsara. Tiako loatra izy izay ry Neny a! Noho izany tsy maintsy ataoko izay iraiketan'ny fony amiko. Amin'izay mba anà irery izy fa tsy hitambarako amin'ny olona. Sady angaha koa moa tsika dia nanao zavatra goavana be toy inona e! Ataoko izay ananantsika ihany no ezahantsika atao tsara eto ko! Hum! Njay Nandria fa tonga. Eny tokotrany. Ndehana ampandrosoy haingana ary e! Fidy, tonga soa aty aminay. Oroka mamy be aloha e. Hum, eh, misaotra akia. Eh, eh, salama tsara nareo mianaka? Ie, ary elah, ao tsara? Tsy nisy olana ny nankanesana taty? Nisy kely ihany a! Fa ahoana akia? Nga tsy loza fa saika tsy hita le lalana e! Zany? Efa lasa tary aloha be tary aho vao niverina ko! Hum. Ny tena marina tsy hitako koa reto hazo roa lehibe nolazainao ahy reto ko! Ndrii, nampalahelo ahy le vadiko. Dia tsy mba nahalala niantso an'i Neny akory ve? Ee, tena niantso mihitsy aho fa tsisy nandray mihitsy e! Oadray! Mety misy nataonao angamba dia tsy henonao ko, mety izay angamba. Tena loza! Hay tokoa adinoko any an'efitranoko ny findaiko. Eh zany izy ko. Izay sy Neny mantsy no nikarakara tao an-dakozia foana. Azafady akia kony a! Tsy maninona ka. Aiza zany zao Neny hum? Oay, ty lozako. Andao mandrosoa hatrany lesy malala a. Azafady fa varian-dresaka fotsiny teto tsika. Tsy mahalala fomba e! Non ka. Tsy misy an'izany. Haiko tsara anie ny ao an-tsainao sy ny fidoboky ny fonao amin'izao fankanesako aty aminareo izao e. Izany e. Manahy sao tsy ho tian'ny malalanao ny aty aminao, sa tsy izany e? Izy. Hita fa izany ko. Manahoana tompoko ô? Manahoana ianao anaka? Izy no Fidy ry Neny a! Le efa notantaraiko anao foana ireny e! Dia izy kosa no Velo reniko ry Fidy a! Hay! Faly mahafantatra an'i Neny Vola aho izany ko! Torak'izany koa anaka, faly mandray anao. Neny hoe ko Neny Vola ahoana koa ary? Azafady ary e! Faly mahafantatra an'i Neny. Ianao koa anaka dia manaiky adalain-kala vola eo fotsiny ka. Ie, ka inona hono ny vaovao ry Fidy a? Zao aloha ny aty aminay e! Asa mba tiatianao ihany sa? Tiako ka! Tena tsara be mihitsy aza ko. Hita mihitsy hoe trano misy vehivavy ny ato. Tia fahadiovana sy tia mihaingohaingo. Ee, tena tsara e, tena tsara. Zany a! I Vola re no mba rehefa tsy mianatra dia manao tôtô an'ireny ato aminay ato a! Mba tsara ihany ve akia? Tena tsara akia ry Vola a! Fa hono hoa aloha e! Nareo ireto moa izany mpifaninona raha tsy mahadiso? Azafady koa tompoko. Eny e, araka ny maha tanora fanahy ny tenako dia zava-dehibe indray ny saika hadinoko. Za izay tonga eto aminareo izao no miaraka amin'ny vola zanakao tompoko. Tsy sanatria izay ka hifanadala sy hifandany zara fotsiny fa tena vonona hiroso hankany amin'izany fanambadiana izany mihitsy. Porofon'ny fahavononako voalohany izao fahatongavako aty an-tranonareo izao. Ahay e! E! Eny e! Misaotra anao aloha noho ny amin'izany fahavononanao izany. Aa, tsy misy fisaorana re tompoko ô! Tena mahafinaritra. Tsy mba nataonareo ankinafinafina tany ny fiarahanareo roa kely fa nentinareo tao anatrehan'ny ray aman-dreny mihitsy. Tsara, tena tsara ary fihetsika mampiseho fahendrena izao ataonareo izao. Fa izao ihany aho no mba hafatro aminao ry tovolahy a! Hoe ahoana izay tompoko? Izao an! Mafy tena mafy ny nahazo an'io zanako vavy io noho ity resa-pitiavana ity ihany. Ka raha tena tia azy ary vonona haka vady azy ianao dia tandremo tena tandremo ny mampijaly azy. Nareo lehilahy mantsy malaza ho kapain-tsy hita fery izay ihany ka manao tsinontsinona sy manararaotra ny vehivavy miaraka aminareo. Dia tandremo hoa. Miala tsiny aho raha masiaka sy hentitra ny amin'izay zavatra izay anaka a! Io mantsy no mba fananako, tsy manana afa-tsy io aho. Eny tompoko, tsy manome tsiny anao ary tsy afaka hanome tsiny anao amin'izany mihitsy. Tsapako izany atao hoe fon-dreny izany, indrindra ny vavy tokana ohatr'izao, ka toky no omeko anao fa tsy hanao izay zava-mifanohitra ny teninao amin-janakao aho e! Mahakasika ilay teninao momba anay lehilahy teo indray, izao no ambarako. Ny lehilahy tsy miaraka sy tsy matahotra an'Andriamanitra no mihevitra ny tenany ho kapay tsy hita fery raha ny fahalalako azy, satria tsy mba manana n'iza n'iza atahorana. Anjakan'ny nofo fa tsy anjakan'ny Fanahy Masina ny fiainana e! Tsy anisan'izany mihitsy aho anefa. Tokony nomeko anao ry Neny a! Andriamanitra no nanankinako ny fiainako hatrizay ary mbola hanankinanay sy vola ny hoavinay manontolo. Tsara loatra anaka a! Misaotra indrindra ny amin'izay teny mamy omenao anay izany. Firy a! Hoe ahoana rahavako? Tiako loatra ianao. Fidy a! Ahoana izay rahavako? Sambatra loatra aho. Malala a! Aza mitomany kosa moa e! Andro malaza antsika anie androany e! Fifaliana fara-tampony ho antsika roa. Etsy, etsy ho viniko izany malalako izany. Ka ranomasom-pifaliana ange akia ny ahy e! Eny e! Tanteraka ihany ny nofintsika roa. Faly aho. Eny hoa chérie a! Tena faly. Za koa anie tena faly. Sambatra raha samy sambatra. Tanteraka ihany ny amintsika. Malala ô. Ahoana kely somoneko? Arery amin'izay moa ialahy ô. Eny rahavako. Reny efa nambarako teo amin'ny alitara ankeo ireny ny porofo fa ho anao irery mandrakizay akia. Misaotra akia. Efa tapitra ilay hira teo fa ndao amin'izay tsika hiala eto. Tsy ireo ange ny hafalian'ireto olona manotrona antsika roa e. Sambatra isika. Malala a! Raha ho any amin-dry Neny any ry a! Dia mba manararaota manontany azy ny toetoe-batan'olona manan-janaka fa sao mantsy efa bevoka ihany ry io ko. Eny lesy a! Ao fa anontaniako azy tsara. Angaha ialahy dia efa maika ny hitaiza ery e? Zany ve ity dia mbola anontaniana a? Efa tena ela mihitsy. Nso, mandrasa kely akia a! Ho avy eo foana izany. Chérie a! Ahoana akia? Andeha mba hitady asa koa aho fa toa tsy vitako ny hipetraka fotsiny ato an-trano ato ka. Amin'izay mba miara-miaro an'ny tokantranontsika isika roa. Sa ahoana? Vola, fa zao kosa malala a! Safidy malalaka no omeko anao. Za mbola tsy nitaraina tato ary mbola tsy naheno taraina avy aminao hoe. Nisy tsy ampy na sahala an'izany tato amin'ny tokantranontsika. Noho izany an, za tsy manery hoe mitadiava asa fa tsy arako intsony ny ato fa izay safidinao ihany. Raha izay no fantatrao fa mety, hum, mitadiava fa tsy maninona. Nefa aoka kosa mba reny karazana asa tsy dia mandreraka ireny ny ataon-dry a! Eny akia, voaraiko izay. Hum, voky aho akia fa aleo ndeha hisasa amin'izay a! Sao ho tara fidirana eto mantsy ko! Mazotoa ndry. Eny ary e, efa ao amin'ny trano fisasanao ny rano ndry. Ok. Hum, toa voky koa fa aleo ampirimina amin'izay ireto lovia ireto ka. Maika mba hiomana ho any amin-dry neny koa aho. Azafady hoe ramose e! Hum? Ahoana ny anao izay? Ah, Mademoiselle Miora aloha ny anarako e! Ah, ny anao mba iza? Hay, faly mahalala anao izany ko. Ny ahy indray Fidy. Hum, mbola somary maimaika koa fa inona no tena ilanao ahy e? Raha tsy mahadiso, ato amin'ity orinasa ity nga ianao miasa? Hum, eh, fa ataonao inona aloha izany e? Hum, mahalala angaha ianao? Aa, ka tsy izany fa vao izao mihitsy aho no nahafantatra anao. Tsy izany mantsy fa izao e, mpiasa vaovao ato amin'ity orinasa isanao ity aho dia. Izany an? Humm. Hay ianao ilay nolazain'ny tale tamiko indray mandeha iny e? Ngamba. Inona moa izany fa dia tonga soa ato aminay izany ko. Hiara-hiasa tsika manomboka izao. Ie. Ah, faly be aho fa vao manomboka dia efa nahita namana sahady. Izany e? Sady sariaka be ianao o. Aiza koa e. Eh, andao aloha sady mandeha any tsika no miresaka fa efa ora fidirana koa mantsy izao. Eny tokoa. Sady izaho vao manomboka ny asa dia tsy tokony hanao tara sahady. Aiza ry Neny a? Ody e! Aiza izay olona ô? Dre. Ary aiza ary izay olona ato e? Aza hitako ka tsy ato Neny. Dry, toa vola retsy e! Manahoana Neny? Manahoana ndry? Avia mandrosoa e! Noheveriko fa tsy tato nareo ko. Mba ho aiza moa retsy a! Matoa aho tsy ato dia mandeha miantsena izay. Ka mahazo toerana eny amin'izay azon-dry aina ary e! Misaotra. Dia ahoana ry Neny? Manao ahoana ny fahanginana ato? Humm! Efa zatra retsy a! Ary ny anareo any mba manahoana? Milamina tsara? Hatreto aloha tena milamina e! Tsy misy olankolana fa mandeha tsara. Tanteraka mihitsy ilay fiteny hoe mahazo vadiadanana e! Izany a! Ie. Tsara loatra retsy izany a! Irariana mba hitohy hatrany iny fahendrem-badin-dry iny e! Eny ho'a ry Neniko a! Fa izao ry Neny a! Ahoana akia? Ohatry ny ahoana ho'a ny toe-batan'ny olona manan-janaka e? Waouh! F'angaha efa misy? Tsy hay ry Neny a! Fito no nanafatra hoe anontanio an'i Neny any izany. Nareo koa rankizy dia mahatsikaiky ka! Zany avy ve dia tsy ho hay e! Ry neny koa o! Ka ireo fambara hainay tamin'izay mbola nianatra nahakasika an'izany ange misy miseho dia misy tsy miseho e! Dia izay no tsy ahalalanay azy. Fidy nefa tsy mety manao test de grossesse fa tsy tiany hono izany. Mba hafa koa ki izany ko! Nefa raha tsy manao test angaha moa nareo hahita an'izany mihitsy ka! Tsy te hanohatra ny tenim-badiko ary Neny a! Sao hampiova ny fifankatiavana mamy be anay eo izany. Avelao amin'izao foana e! Rehefa mitombo ve ny kiboko tsy ho hita eo ihany izany? Marina izany anaka. Nefa izao koa no aza adinoina ry vola a! Hoe? Misy ireo vehivavy a! Tsy hita mihitsy ny kibony raha tsy efa ho teraka izy. Izany? Ndry rahateo koa moa Ngeza dia mety ho possible amin-dry ihany izany. Hay koa misy an'izany e! Fa tokony ho fantatro kosa raha misy an'izany e! Dia tsy hisy fambara avy aty ivelany mihitsy ve? Tokony hisy tokoa aloha e! Hum! Loza! Misy inona? May angamba izany lokako izany ry vola a! Andraso aloha ho jereko a! Malala? Hum? Nga ndry efa matory? Hum! Aa ka! Fa ahoana? Fa manino ndry no misento? Tsy maninona ka! Eh, ary matoria amin'izay fa efa amin'ny 10 alina ange izao e! Aza mody avadika moa le resaka e! Misy zavatra fendry amiko mihitsy. Lazao moa akia. Tsy misy n'inon'inona ao fa malala koa. Ao dodo amin'izay haingana. Chérie, misy miantso ialahy. Sss! Fa iza koa ary izany tsy mahalala fomba izany e? Eto aty akia io ah! Io ary e! Raiso ihany fa sao zavatra maika be ko. Allô? Allô? Miora ihany ry Fidy ah! Azafady aloha raha manelingelina anao amin'ny andro alina be toy izao e! Hay, ah, tsy maninona ka! Fa misy inona? Tsy izany aho fa misy zavatra adinoko izay lasa any aminao dia sao dia adinonao rahampitso fa tena ilaiko an! Hum? Inona izany? Chemise misy antontan-taratasy vitsivitsy izay ilay izy. Adinoko tao amin'ny biraonao tao dia mino aho fa lasanao nody any. Humm hay e! Eny ary e! Andraso fa ho entiko rahampitso raha tena ao tokoa ko. Ie misaotra. Dia mbola mamerina ny fialantsiny lesy ah. Bonne nuit Fidy. Ok, bonne nuit koa anao. Fa iza akia izany? Humm, mpiara-miasa aminay izany Malala a. Ah! Ndao amin'izay hatory ka. Hay ve e! Ndao ary e! Mandroso ô! Bonjour Fidy. Ah, manao Miora. Eh, ampetrapetra aloha e. Misaotra. Haka an'le chemise ianao? Ie. Sady hiala tsiny fa nanelingelina tamin'ny andro alina be. Sao dia be asa aloha ianao e? Humm, tsy dia misy ato ka. Hay. Hitanao tsara fa mamaky gazety aho no niditra teo ianao. Eh, andraso aloha alaiko le zavatra ao e. Azafady indrindra ry Fidy a. Tsy tezitra be izay madamanao? Tsy mbola misy madama ka. Hay kosako! Za efa nanahy be hoe niady mivady mihitsy izay Fidy. Non ka. Fa na izany aza dia aza atao fanao intsony ny miantso amin'ny alina be toy ireny a. Amin'ireny mantsy no fotoana mba ahazoako torimaso kely e. Eny re ry Fidy bôgôsy ô. Efa tsy ataoko intsony e. Hum, somary maimaika aho io ry Fidy a. Amin'ny manaraka isika miresaka misimisy fa andeha aloha aho. Izany an! Eny ary e, dia manantena anao izany aho an. Hum, ity ilay zavatra ao. Misaotra lesy a. Izay fa lasa aho. Miora! Ahoana? Andraso aloha. Ahoana indray e? Ndao ianao mba asaiko hiara-hisakafo amiko rahampitso hariva raha tsy manahirana anao. Mety ve? Mba sady miangavy e! Ianao koa be dongy! Hum, eny ary e! Mihaona eo ihany isika dia ho hita eo. Ok! Misaotra akia Miora a! Hum, miandalana amin'izay ary ianao e! Ahoana re no ataoko e? I vola ity tsy hita ahoana ahoana ihany. Ny tenako efa maniry mafy dia mafy ny hitaiza zaza. Miora koa nefa toa manintona ahy loatra any am-piasana. Tena raha izao no mitohy dia hiova taranja ary vola a! Ataoko inona daholo moa ireto fananako sy izay mbola tedaviko raha tsisy mpandova? Humm, mangina amin'izay moa akia piso kely a! Ok izay fa kapohantsika iny neny adala be iny. Hum? Zanak'i Estera etsy Atsimontsika etsy ka. Zanak'i Estera? Variana manasa lamba izy dia noraisiko izy fa nitomany tao fotsiny. Mahafatifaty kely izy e! Humm, ie. Saingy indrisy fa tsy hananantsika. Fidy a! Aza mbola manary toky akia. Hoy ange Neny hoe mety manafy kibo aho e! Ntsika koa ange tokony hanao test fa ndry tsy mety e! Sss! Inona koa izany eo e! Aiza koa misy olona bevoka tsy hita kibo izany? Sao dia mba tsy miteraka ary ianao ity ry vola? Mba marina e! Fidy a! Ahoana? Aza manao an'izany moa akia! Mampalahelo ahy kosa ange izany tenin-dry izany e! Izany e! Ka marina izany ko! Jereo anie ny zanak'olona e! Tadidio tsara fa taty aoriana mariazintsika anie mariny azon'i Rester ireny e! Nefa dia efa io sahady ny zanany. Ny antsika mba aiza? Hum? Malala a! Manana hoa finoana! Izy ange efa be kibo be vao natao mariazy e! Aiza ary ny finoanao? Ssss! Lasa fa toa manosora koa ianao izany e! Tompo o! Omeo anay izay irin'ny fonay. Loza ry Neny a! Fa misy inona indray ry Vola a? Hum, mitonia aloha ndry dia tantarao tsara izay zava-niseho tany ka. Avelao io ranomaso io fa tsy hahavitan-javatra mihitsy. Neny a! Ahoana? Inona no ataoko fa niova anie Fidy e! Fa. Tsy toy ny taloha intsony izy fa lasa kizitina lava sy manao teny tsy tsaroana amiko. Andry kaky ô! Fa ahoana ry Vola a? Dia inona no antony? Sao mba nisy hadalana nataon-dry kosa ary? Tsia ry Neny a! Tsy nisy nataoko fa izy mihitsy no efa leo ahy angambany. Aza dia miteniteny foana re ry Vola a! Angaha izy ity vita amin'izany fotsiny e? Fa inona anefa no tena ny zava-niseho e? Ndry koa ange tsy tokony hanafina amiko mihitsy na kely aza e! Neny a! Tsy miteraka ny ahony aho izy Fide e! Andriamanitra ô! Fa iza no niteny taminy an'izany? Ka dia izaho ity tsy tsy hita mibevoka mihitsy re a! Manana aminay ary Neny a! Tena marina e! Eh! Fa inona indray re ity ry lanitra ô! Izao ry vola a! Hamarino aloha sao mba tsy marina izany e! Manaova mihitsy ry test de grossesse ka! Ka tsy dia fidingy eo azandry neny e! Andry neny ka! Zavatra hafa atao ka! Ka inona ary e? Sa izao ary e! Andao tsika mianaka hivavaka. Miora a! Ahoana lesy? Mizarako foana hitanao any amin'izay tany alehako rehetra. Raha mety ianao dia ndao ataontsika fahazarana izao mankaty amin'ny trano fisakafoana izao. Sa ahoana? Zany e! Fa tsy manahirana an'lah ve nefa aloha e? Mandany vola be nge tsika raha manao toy izao foana e! Humm, tsy taitry ndry e! Raha izay vola foana ananantsika izany! Miora a! Ahoana? Tena tsy manana olon-tiana tokoa ve ndry ity e? Sa mody mampiresaka fotsiny e? Fijo a! Inona ary no tokony hampiresahako an'lah an'izany e? Mbola tsy manana an'izany aho a! Fa ahoana anefa no mahatonga an'lah manontany an'izany aloha e? Satria tia anao ary Miora a! An? Andre kaiky ô! Mba tsy nampoiziko koa ity zavatra lazain'i Fidy amiko. Tsy hay hono izy. Hum! Dia ahoana ndry? Miora a! Hum? Ohatry, toa mihanahana fotsiny ndry fa tsy miteny. Tia an-dry aho a! Tena tia ary vonona hanao izay hahasambatra an-dry. Hum! Fidy a! Za koa ange ka efa ela no tia anao e! Miora, tena marina ve akia? Tena matotra? Eny hoa, matotra tsara izany. Fidy a! Fa nahoana ianao no toa lasa niova be izany tato ho ato e? Lasa niova. Niova ahoana koa e? Angaha tsy efa ohatr'izao foana ny fiainantsika hatramin'izay hum? Sa efa nihena ny vola ameko anao isan'andro? Tsia ka. Ka inona indray e? Tsy izany mihitsy no tiako lazaina fa izao. Fa inona? Taloha ianao be tambitamby, manoroka foana mila ho isa-minitra. Ankehitriny. Humm, aiza sisa izany? Tsy mahazo raha tsy mangataka. Ny fahalainanao mandeha any am-piangonana tsy lazaina intsony. Ka mba reraka kosa anie ary vola e! Ny alahady izao no mba nifankainana sy fandehandehanako mivoaboaka miaraka amin'ny namako. Ny andro enina anatin'ny herinandro efa sempotry ny asa foana. Na zany aza akia, tandremo ny fiainam-panahin-dry fa mitady ho faty. Mitady ho faty. Hatramin'izay vita ihany ve dia zao vao tsy ho vita tsony e? Vola a! Ka hafa ange akia ny tany am-piasana taloha sy ny any am-piasana amin'izao e! Tsy mitovy mihitsy. Zao zao za vao iraka mita iraka any amin'ny faritra mandritry ny tapa-bolana indray amin'ity herinandro ity. Humm, tena mandreraka mihitsy ity asa ity ka. Ahoana tsara hoe ry Fidy? Zany e! Dia ahoana izany? Tsy maintsy mandeha ako. Dia za zany ahoana? Za koa hanaraka anao. Neny a! Asa anie ny alehako any fa tsy hitsangatsangana e! Tsy mety izany. Iza no tedavin-dry hiandry ny tranontsika eo? Humm, eny ary e! Fa hijanona aho. Dia hendry tsara ny malalako rehefa tonga any a! Any Fidy a! Eny hoa! Aza matahotra ndry e! Humm, ary andao hatory amin'izay fa efa alina be koa ny andro. Ndao ary e! Dia mbola tsy mahazo oroka ihany ve ny olona? Eo ary e! Humm. Misaotra akia. Tonga indray ndry sy ny ranomason-dry ry Vola a! Ka malahelo anao aho ry Fidy a! Aiza ve dia tapa-bolana izany tsika tsy hifankahita mihitsy? Vola a! Asa daholo anie izany e! Mahereza, raha izay tsinona tsy miadana ohatr'izao tsika. Soa ihany aho fa mba efa nandefa fangatahana asa maromaro dia mba nampiako an-dry amin'ny fidiram-bolantsika ka. Mafy amiko koa izany hizara toerana amin-dry izany. Eny hoa! Eh, ary andao hidodao amin'izay ny malalako e. Hum, milamina tsara izay ny momba an'iny. Any aho dia tsy mipody intsony. Amelana taratasy fotsiny ao anatin'ny kaomaody. Tsy maintsy ho hitanao izany na ho ela na ho haingana dia ho fantany ny antony tsy hiverenako intsony. Ny trano indray, eh, tsy mampaninona fa avelako azy eto ny trano. Mampalahelo izy mantsy. Efa misimisy koa ny vola any amin'ny banky any dia izay no hanorenana fonenana vaovao miaraka amin'i Ora. Herinandro sahady izay no nandehanan'i Fidy. Tsapako banga tanteraka ny fiainako tsy misy azy. Izy rahateo koa moa tsy mba miantso sady tsy mba mety tratra antso mihitsy rehefa antsoina. Mety sahirana amin'ny asany angamba. Hmm. Tsy maninona fa hiavy aho satria ny mahasoa aloha vao mahafinaritra e. Mahasoa ny tokantranonay ny alehany any. Ary mino aho fa hendry tsara izy any an-tany lavitra any na dia tsy hitako aza. Ray ô, tsapanao tsara ny fitiavako an'iny tokako iny. Ambeno sy arovy izy Tompo a. Omeo fahendrena, aza avela ho tojo ny fakam-panahy any amin'izay alehany any. Malahelo mafy azy aho izany. Ny atoandro vita ihany satria mba misy an'ny zanak'i Estera nariana dia fa fa ny alina no mangidy loatra. Mangatsiaka tanteraka. Andrikako a! Tena vaky ilay vilia. Mangovitra koa ny tanako an ka tsy voatazoko intsony ilay izy. Aleo ajanona aloha ny sasa vilia dia dia haka aina tsara ka. Ohatran'ny tsy azoazoko koa izany aiko izany. Malala a! Ahoana akia? Maninona hoa ndry tsy mety makany amiko mihitsy e? Hum? Nefa tokony hoe efa any amiko amin'izay ry no mipetraka. Efa nambarako tamin-dry fa vao nividy trano vaovao aho. Ary za irery no mipetraka amin'ilay izy. Hum, Fidy a! Tsy hoe tsy hoe izany no tsy mety fa mba misy fotoanany daholo akia ny zavatra rehetra. Aleo handeha amin'izao aloha mandra-paha. Sady aleo mba mifampizaha toetra aloha isika e! Sa ahoana? Hum! Eny ary e. Ary aza misento moa e. Eo fa hiezaka aho ho any amin'lah tsindraindray ihany aho raha izay no mahasambatra an'lah. Izany Malala an? Tandremo ary a. Eny oa. Mangatsiaka irery ao ange ny Malala ndry amin'ny alina e. Fantatro izany fa mandrasa kely e. Ary etsy orohako izany malalako izany. Mouah. Misaotra akia. Eh, efa ho lany reto ny sakafontsika fa andao handeha amin'izay e. Sa mbola ampiana ny ndry e? Aa, tena ok izay fa ampy izay. Mandehana aloha aloavy ny vola dia andao handeha ary e. Mba ho mariky ny fitiavako an'lah dia any amin'lah any hatory anio alina. Miora? Hum? Sady mba te hahita an'izany tranon'lah vaovao izany koa aho. Miora? Ahoana? Tena marina ve izany e? Eny hoa malala be a! Wow! Tiako be izany. Andraso aloha handoa vola vetivety aho dia lasa isika e! Ary aleo andefasana hafatra miafina ndry na hoe tsy tafody ihany aho anio alina fa tafatory aty amin'ny bebeako Analamahitsy. Ary tsy azo atsotsoina mihitsy. Ha! Soa koa iny fa matahotra ahy ka tsy sahy mandika izay zavatra lazaiko mihitsy. Zay. Tsy maintsy atao izay mahafinaritra an'ity Fidy ity fa ohatran'ny bandy milay ihany lery. Hum! Sitrana ahy mba mahavita izay ho vitany amin'ny maha razina sy ndrina ny saosy avy any aminy. Dila herinandro izay ny tapa-bolana nifanarahana. Tsy nody ihany Fidy. Sao mba nisy namono any kosa aza izy e? Aiza ve ka sady tsy andrenesam-baovao no tsy mba niantso no tsy maninona. Hum, vaky mihitsy ny saiko mieritreritra an'izany ka. Tena aleo rangahy miantso an'i Neny ah. Tena tsy hitako izay atao tsinona ko. Allo Neny. Ahoana retsy? Salama nareo any e? Salama vatana fa miady saina ry Neny a! Vola a! Fa misy inona indray retsy a? Mitonia aloha ianao dia lazao izay zava-misy ka! Tsy niverina intsony Fidy ry Neny a! Nefa tokony efa tamin'ny herinandro izy niverina. Andre gaga ô! Fa inona indray re izany e? Zao akia a! Mitonia tsara aloha ndry dia andraso any an-trano any aho fa ho avy any aho zao dia zao. Maninona koa anefa ndry no taraiky be vao miantso toy izao e? Ka neveriko mbola ho avy izy ry Neny a! Vaky ny lohako, tsy hitako intsony izay hatao. Aza hitako ka maty any ny vadiko. Vola a! Inona ary ity? Ndry koa ange olona mivavaka fa aza dia kely finoana toy izany e! Misy antony any matoa izy mbola tsy niverina. Zay aloha fa tapahako ity a! Any ny resaka tsara. Ody ô! Ody ry Vola a! Vola a! Vola hoa! Tena tsy misy mamoha izy izany a! Fa lasa aiza ary kala kely iny? Aleo tonga dia foana rangahy sao mba manam-patao foana ato indray iny a! Vola a! Vola a! Aiza ndry e? Tsy misy aty an-dakozia fa aleo jerena ny efitranony any. An! Vola? Andriamanitra ô! Fa nanina tato re ny zanako e! Tena torana marina izy. Aleo aloha kosehana haingana ka. Vola a! Vola hoa! Mahatsiarova amin'izay moa kia a! Vola hoa, efa ito Neny! Neny, fa naninona aho? Misaotra anao aho Andriamanitra fa nahatsiaro tena ny zanako. Fa naninona ianao anaka? Inona no zava-niseho e? Neny, very aho. Fa ahoana? Very maninona moa vola? Sanatria ve maty Fidy e? Tsia ka, tsy vanona Fidy ry Neny a! Tsy nampoiziko. Fa ahoana Vola a? Aa, aza vao tsara mihitsy aloha ka. Io, jereo io taratasy ambony latabatra io. Ao tokoa jereko. Ohatran'ny tena tsy mazava amiko mihitsy mantsy ny izy izany. Hum, tena taratasy nosoratan'i Fidy tokoa ity an. Ary andraso eo ho vakiana. Ho an'i Vola. Mino aho fa ho tampoka be aminao ny fahitana an'ity taratasiko ity. Tsy dia manana fotoana firy ho laniana aminao aho fa mbola be ny zavatra eritreretiko. Zao ry vola a! Tsy mila vady tsy niteraka aho satria efa hainao ihany ny fitsiriritako zanak'olona. Ka noho izany dia aleo taperina hatreo ny momba antsika. Andeha ary tsy hiverina intsony e! Ny tena marina dia efa nisy tovovavy vonona hanome taranaka anah any fa nafeniko taminao izany. Mitso-dranonao aho mba hahita lehilahy momba hahazaka ny tsy fiterahanao ianao. Amin'izay nareo mba samy momba. Tsy maninona. Io ny trano avelako aminao dia mahaiza mivelona. Aza asiana eritreritra intsony ny amiko fa efa sambatra aty anilan'ilay tiako aho amin'izao fotoana hamakianao an'ity taratasy ity izao. Zay fa veloma ianao. Tiako milaza aminao fa tsy handeha hamita iraka any amin'ny faritra izany aho fa tetika nentiko nialana tao aminao fotsiny ireny. Zay fa veloma mandrakizay ianao. Tandremo mitsolatsolana any am-piasana any fa mahazo ny tsy fahazo anao any ianao a! Hoy i Fidy tsy mila vehivavy momba. Andray! Tena tsy nampoiziko ry Vola a! Dia Fidy ve akia no nahavita an'izao? Toa tsy mampino ka! Fa taiza aloha no nahitandry an'ity taratasy ity e? Saika hijery zavatra tao anaty kaomaody tao ary Neny dia io no tazako voalohany tao ah. Mino aho fa efa ela iny nataony tao fa fa izaho no tsy nahatsikaritra. Very ary mama. Eh, mangina aloha dia mahereza ry retsy a. Eh, mivavaha ho azy fa tsy fantany izay ataony e. Fa ny zavatra tsy azoko dia izao. Hoe ahoana? Nahoana moa no tonga dia asahian'i Fidy miteny hoe momba ndry e? Sa efa nankany amin'ny dokotera nareo? Na koa hoe efa nanao test grossesse ihany? Sady tsy voatery ny vehivavy foana koa ange akia no tsy miteraka e! Mila marinina izany. Dia tsy haiko re ry Neny a! Vaky ny lohako, maizina amiko ny tany aman-danitra. Aa! Alamino ny sainao ry Vola dia aza dia be tomany toy intsony aloha. Tsy tovovavy toa anao izao mihitsy no ho lany zara e! Avelao izy ho any fa ny zavatra tokony hataontsika aloha dia mankany amin'ny dokotera manamarina an'io zavatra nolazainy io. Neny a! Neny! Ahoana anaka? Aleo mba rehefa mahazo aina tsara vao mankany tsika. Izany an! Tsy maninona ary e! Tsy maintsy mankany fotsiny isika roa. Tsy mino an'izany ny saiko. Ndry tsinona tsy hoe nianjera mafy tamin'ny fahazazan-dry, na koa hoe taizana aretina be ohatran'ny inona ka mety ho antony hahatonga an'izany. Ny fianakaviana tany aloha rahateo koa tsy nisy nahitana an'izany hoe tsy miteraka izany mihitsy. Izany e! Hum. Dia izao koa an! Aleo ndry mody any an-trano fa tsy ilaiko mipetrapetraka aty amin'ny tranon'olona aty. Avelao eto ny tranony. Mba nankaiza ary izay malalaka izay no toa tsy tonga niasa intsony e? Humm, efa ho roa andro izay. Tena tsy à l'aise mihitsy aho ato am-piasana ato vao tsy misy azy a. Humm, aleo rangaha antsoina. Allô? Allô chérie. Ahoana akia? Fa toa tsy tonga niasa mihitsy hoa ndry e! Fa misy inona? Hay ve e! Misy zavatra karakaraiko kely izay akia dia tsy afaka mankany aho. Sady mety haharitraritra kely ilay izy. Izany e! Dia tsy afaka mihaona mihitsy ve izany tsika e? Ka ny olana ange lesy dia tsy any Tanà io fa aty Mahitsy e! Rahampitso aho izao nanatitra taratasy kely any am-piasana any dia tsy afaka mijanona ela be any akory aza fa manao an'izay fotsiny dia miverina aty indray. Oh chérie a! Za ange malahelo an-dry e! Tsy misy raha manjary mihitsy ato am-piasana ato amin'izao. Zatra nisy an-dry aho. Ntsô! Courage akia malala a! Ao fa raha vao vita io zavatra karakaraiko io dia eo anilan'lah foana amin'izay aho. Zany an! Eny indray ary ko! Dia tsy ho eo koa izany ry rahampitso? Humm, fa misy inona rahampitso? Saika hataoko surprise ihany ilay izy saingy ndry aza izany tsy eto an-tanàna dia aleoko lazaiko ihany e! Tsingerin-taona nahaterahako rahampitso ry Miora a! Mety hisy fety kely. Waouh! Tena marina ve? Zany hoa! Mba tongava moa akia! Le hiara-hifety aloha tena tsy misy fotoana mihitsy aho fa miala tsiny e! Nefa na izany aza, aza malahelo fa rehefa manatitra an'ilay taratasy any aho an, dia mitondra cadeau milay be ho an'lah. Kony an! Eny ary ko! Humm chérie a! Elah ve aloha tena tia anah e! Oadray! Fa ahoana koa ary izany fanontanian-dry izany e? Ka misy vaovao tsara be ho lazaiko an-dry ko! Inona izany? Lazao fa tena tiako ndry e! Haingana! Hay! Tadidin-dry le tsika niara-natory voalohany iny e? Ee, tadidiko fa ahoana? Bevoka? Miora? Waouh! Tena marina ve izany Miora a? Eny oa! Faly elah! Tahaka ny inona? Misaotra an'Andriamanitra. Dia hivady amin'izay izany isika? Vao vitako io zavatra karakaraiko io dia hody any amin'lah amin'izay aho. Eny akia piso a! Hisy toy izany aza indray fa tena faly loatra aho akia a! Zany e! Fa zao koa, mba andefasan'lah vola kely indray aho dia averiko ny an'lah rehefa azoko ny ahy. Misy vola zay mantsy nampindramiko olona dia mbola miandry faran'ny volana hono vao misy izy. Sss! Hay ve e! Tsy olana izany malala a! Eh, ka ohatrinona ny ilain-dry fa alefako izao dia izao. Misaotra lesy malala a! Ataovy 800 ariary raha misy any amin'lah. Ok. Ao ary fa alefako avy eo e. Zay aloha kia fa hiasa kely aho. Oroka mamy be ny malalako. Mouah. Mandrosoa nareo mianaka. Manahoana dokotera? Manahoana nareo? Mazoto erana? Misaotra tompoko. Ie, ka inona hono izato vaovaonareo? Misy tsy metimety angaha sa? Izay samy salama be dokotera fa saika mba hanao fizahana fotsiny no anton-dianay a! Ah, mahakasika an'inona izay raha tsy mahadiso? Hono hoa dokotera? Ah. Azo atao ve ny manamarina ny olona voalaza fa tsy miteraka na miteraka aty aminareo? Fa ahoana? Fa iza aminareo mianaka le hanamarina an'izany? Ah, za dokotera. An? Ianao ve? Eny tompoko, fa ahoana? Fa iza no nilaza taminao fa hoe tsy miteraka ianao? Ny vadiko dokotera. An? Ary izay indrindra ny olana goavana tamin'ny tokantranonay. Mahagaga ihany izany an! Nefa za zao eto mahita hoe olona bevoka no manoloana ahy. An? Ahoana tsara hoe dokotera? Ka zany efa lazaiko aminareo zany e! Tena tsy diso mihitsy ny fijeriko fa bevoka ianao ramatoa kely a! Azafady ange Mikary etsy ambony fandriana etsy ho tsapaiko ny kibonao. Eny dokotera. Zao ve tompoko? Ie, somary haingaina kely ilay akanjonao azafady. Zao? Zao indrindra. Ao amin'izay hitsapantsika azy ary. Dokotera, toa faly be ianao fa ahoana e? Hitanao izany e! Bevoka ianao. Sady efa any amin'ny fahadimy volana any izy ity a! Mandroso ô! Ah! Miora! Malalako! Bon anniversaire chérie! Mouah! Mitomboa fahendrena sy fitiavana hatrany. Dia ho tratry ny tsingeringerina indray. Misaotra akia. Mamy e! Ao, ao tsapaiko aloha ny zazakely. Ao ary e! Ary mbola tsy hita mihitsy lery izany an! Zaza tsy ampy firy volana akory ve ki dia ho hita sahady an! Hay tokoa moko! Manofy atoandro. Iza koa no hiteraka aminao? Lehilahy kentrina tsy. Miora a! Ianao no neveriko tsy ho tonga mihitsy e! An ndray! Fa nahoana kosa e? Be asa be nga lah? Somary misimisy kely ihany izy ao ko. Fa inona aloha le zavatra mahavariana an'lah any ivelany any e? Hum? Zany raha mahatsiaro ny malala antsony mihitsy izy. Izy? Aleo kosa mba ho surprise e! Ho fantatr'ialahy eny foana izany. Fa zao chérie a! Ahoana akia malala? Somary maimaika ahy io. Tsy maintsy handeha aho sao miandry ao ivelany ao fotsiny ilay taxi mitondra ahy. Dia ity ilay cadeau an'lah dia mirary fety sambatra. Zany e! Mba inona akia ity? Toa toa zavatra anaty valopy. Any an-trano ialahy mahita azy e! Aza sokafana mihitsy iny raha tsy any an-trano an! Azon-dry izany? Eny tompoko ô! Mino aho fa zavatra feno fitiavana no ato na dia tsy mbola hitako aza. Sa tsy izany? Ary izy mahay maminany an! Aa, zay malala, veloma ela fa taraiky be aty aho. Oroka mamy be. Mouah! Merci akia, dia misaotra sahady amin'ity fanomezana ity. Veloma ny malalako. Ataoko fa tsy tokony alahelo intsony ry ry vola a! Tadidio sy ampiharo ireny hafatry ny dokotera tamin-dry ireny. Eny ry Neny a! Aza matahotra ianao fa tsy misy amiko intsony izany alahelo izany. Tena faly aza ako. Izany e? Ie, tena tsy nampino hoe hay ity izaho ity ka efa bevohoka dimy volana. Nefa ange dia tena tsy hita mihitsy ny kiboko ry Neny e! Ny tokony mba efa misy hita kely na dia vao dimy volana aza fa dia tena ny eo ihany ny eo. Ka zay ange akia no efa nolazaiko an-dry hatramin'ny voalohany e. Raha nanaiky ny teniko mantsy ndry ka nanao test dia tsy nisy ireny zavatra ireny. Ok izay ry Neny a! Avelao any izany fa matoa tsy nisy izany dia izay no lalana nitondran'Andriamanitra ny fiainanay sy Fidy. Avelao izy hiadana any amin'izay fahitany fiadanana any e! Za mahatsapa hoe kely finoana loatra izy iny matoa mora niova toy ireny. Hita hoa retsiko. Fa zao tokoa hoa e! Ahoana izay ry Neny? Hitako ohatran'ny taratara an-dry hoa ilay dokotera iny a! Sa ahoana? Aza mampime eo re ry Neny a! Ny dokotera an! Tsy maintsy sariaka ohatr'ireny foana, mba tsy hisalasalan'ny marary ny hanambara izay mahazo azy. Tafiditra anatin'ny asany daholo anie izany fa aza miadaladala eo ianareo e! Humm, ohatran'ny tsy matoky lolo loatra ko. Tsy mety izany ry Neny a! Sady tsy te hieritreritra an'izany koa aho ka. Indray mandeha ihany ny fanambadiana sitrak'Andriamanitra. Ny ankoatr'izay, fijangajangana. Ndry, marina loatra izany ndray tsy a! Mba misangy fotsiny aho hampitsiky an-dry e! Jereo izao ndry sady mazoto homana no miramira tava ery! Izay ilay tsy hafozako an'i Neny. Hafa loatra ianao. Ah! Efa milamina daholo izany ny zavatra rehetra fa aleo andeha hatory amin'izay dia hijery an'ilay fanomezan'olon-tiana. Eh, aiza moa nasiako azy teo? Hum, ato am-paosin'ny kitapoko ato no nasiako azy raha tsy diso aho. Eh! Hum, ty eto. Ary aleo eny am-pandriana amin'izay dia hojereko milamina sy am-pitoniana izy ity a. Ovahana amin'izay ity valopy ity. Ody e! Toa zavatra roa no ato. Taratasy. Andraso aloha ity iray ity mijery anà voalohany e. Tononkalo angamba ity ka. Mba henjana akory ny eo izany ka, marina e. Ao tonga dia ho sokafana fa maika heno teny mamy avy amin'ny renin-janany ny papan'ny zaza. Ah! Ody! Toa lahatsoratra be ry tony e! Eh, inona hono izany? Ho an'i Fidy. Mino aho fa tsy ampoizinao ny zavatra holazaiko ato amin'ity taratasy ity. Izao ry Fidy a! Ianao dia lehilahy tsy vanona tsy matahotra an'Andriamanitra. Mpandainga. Mpamitaka. Heverinao fa tsy fantatro angaha ny momba anao? Nijery ny dossier anao tao am-piasana aho dia hitako tamin'izany fa olona manambady vita soratra sy mariage ianao. Dia narianao noho ny amiko ny vady andefimandrinao. Moa mba efa nisainao ny fijaliany nilaozanao? Maninona raha tsy mitetateta manao mariazy raha tsy vonona hanatanteraka ny voady teo ambonin'ny alitara? Izao ianao sady namita-tena, namitaka olona, ary indrindra indrindra namitaka an'Andriamanitra. Tsy manana fotoana holazaina aminao aho, ary tsy handany andro hitsarana anao satria izaho koa dia mpanota. Ka zao ry Fidy a! Adinoy hatreo ny momba ahy fa tsy mila anao aho. Ny antony nandehanako tao am-piasana ankeo iny dia nanatitra ny taratasy fametraham-pialana tao amin'ny tale. Tsy te hiara-hiasa amin'ny olona tsy vanona hoatranao aho. Zay fa veloma mandrakizay. Oay, saika adinoko. Tsy hanao izany ny zaza ato an-kiboko ato fa efa manana olon-tiana talohanao aho. Bye Fidy. Ao amin'ilay iray mbola misy surprise tsara be. Ss, le aty e! Vehivavy tsy vanona! Tsy nampoiziko. Ary inona koa ary ity iray ity e? Hum? Hum, oay le ty e! Misaotra indrindra dokotera a! Sariaka be ianao. Zany? Ie. Misaotra ny amin'ilay fandokafana. Dia tandremo tsara ny vatana manomboka izao a. Ie. Efa tsy tokony hanao zavatra mafy intsony ianao. Voaray dokotera a. Ah, mbola misafo indray mandeha aty aminao moa aho izany e? Ie. Amin'izay mba voaara-maso tsara ny fahasalaman'ny zazakely e. Mhm. Araka tsara koa ny fivoarany sy ny toetoetrany ao an-kibo mba hanamora ny fiterahana. Mhm. Dia efa mampionon-tena amin'izay fiterahana izay koa ianao manomboka izao a. Ah, eny tompoko. I Haja no anarako ka. Azonao antsoina amin'izay fotsiny aho mba hisian'ny fifandraisana misimisy kokoa amintsika. Tsy maninona anefa? Aa, tsy maninona mihitsy ka. Zarako aza. Hay. Izahay mpitsabo ange miezaka hatrany ny manakaiky ny fonareo olonay e, mba hanamora ny asanay izany. Marina loatra izany dokotera a. Fa ianao izany sady manana spécialité mampiteraka no mbola mitsabo aretina koa? Ie, voalazanao. Ao anatiny daholo izany ry vola. Nefa tsy dia ireo loatra no tena nianarako fa mbola misy iray anie e. Mbola misy inona koa dokotera? Ny resaka fo koa no tena ananako fahaizana misimisy raha mitaha amin'ireo sasany ireo. Izany an! Izany ange no nanapahako hevitra ny nanao libre toy izao e. Amin'izay mantsy mba tsy misy very fa ampiasaiko daholo ny traikefa ananako. Raha any amin'ny fanjakana mantsy aho mety tsy afaka mampiasa azy miaraka. Marina tokoa izany. Sady ianao efa malaza be mihitsy a! Aiza koa e! Hitako. Malaza ve anao ohatran'ireny dokotera miasa amin'ny hopitaly lehibe ireny ry Vola? Malaza fa misy ny sasany tsy mitsinjo ny marary mihitsy honko. Izay dokotera a! Vita ny ahy fa handeha amin'izay angamba aho. Mbola betsaka koa ireo milahatra ao ivelany ao ireo. Dia mbola mamerina ny fisaorana aminao ihany aho e! Mahafinaritra be ianao. Mahafinaritra be nefa tsy sahy vola miantso ahy amin'ny anarako. Oay, azafady fa adinodinoko foana ry Haja a! Zany an! Tsy maninona ô! Miandalana ary ianao e! Efa tsy lavitra intsony ilay fiangonana fa aleo hitsahana mafy an'ity fiara ity e. Humm. Tsy hampozy tena koa ny fiaviako ry kala Miora a! Eh! Aleo samy tsy misy rehefa samy ho ratsy ihany e! Iza re ry no tavela eto? Misaotra tena nanome an'ity taratasy fanasana ity mba hanamora ny fikasako sy ny valifatiko. Esy e! Eh! Eny eny tokoa fa efa tazako avy aty alavitra ety ilay fiangonana. Hum! Ndreo ny vahoaka fa efa mitanjozotra miditra ny fiangonana avokoa. Hum! Ahita tena an'io ry kiala miora menarana mpamitaka ity. Tonga sady aho fa aleo eto ny fiarako no ajanona e. Tonga dia lasa izao. Eto anatrehan'Andriamanitra sy ny Fiangonana no anaovako izao voady masina izao. Za, Fanomezantsoa Tahinjanahary Miora Soa koa dia manaiky ny ho vady andefimandrinao araka ny fomba kristianina. Hitia sy hanaja anao na amin'ny mora na amin'ny sarotra, na faly na malahelo. E! Tsy ekeko zao a! Vadiko io vehivavy io ry pasitera a! Noho izany tsy ekeko zao fanamasinana zao e! Andriamanitro ô! Tofidy! Antsika! Tsy marina izany! Mpisandoka io! Mpanakorontana! Sambory re olona! Io e! Sambory! Tsy marina izany e! Zanako ny any an-kibonao any! Tsy marina izany ry Ndrina a! Mpandainga io! Ndrina a! Ndrina hoa! Fa ho aiza ianao e? Ndrina! Avelao aho e! Avelao aho a! Miala tany rangahy nareo a! Miala hoa! Tonga soa ny vahiny kelinao ry Vola a! Arahabaina! Sady vavy kely mahafatifaty a! Misaotra dokotera. Neny. Ah, arahabaina re tsy vola a! Tonga soamatsara ny vahiny kely ndry. Misaotra ry Neny a! Saika ratsy iny a! Ee, fomban-javatra ireny anaka a! Ianao rahateo koa vao sambany niteraka e! Sady tsy dia nanano sarotra loatra koa nge izy teo e! Aleo izy aloha karakarainay atsy ambadika atsy fa maka aina tsara ianao ry Vola a! Azonao izany e? Eny ry Haja a! Faly be izany ianao izao ry Neny fa nahazo zafikely e! O! Za indray ve akia ko anontaniana? Tena hoe tena hoe faly e! Sady amin'izay vavy kely mihitsy moa hozy ilay dokotera teo? Eny ry Neny a! Eh! Vavy kely mitovy amin'ilay an'i Estera teo akaikinay fahiny nitsiriritin'i Fidy. Hum! Raha mba teo mantsy izy izao an! Tonga indray ndry ry Vola a! Avelao any lasa homba ny lasa. Ny zanaky ndry jerena. Azafady ry Neny a! Natolotry ny ekipa ATV ho anao teo. Vola. Nosoratan'i Vahatra Nasaina. Ireto avy no nanome aina ny tantara, Miara Beson, Lalaina Maherivola, Miora, niaraka tamin'i Mamy Nantenaina sy ny mpanoratra. Nandray feo, Roberto. Nandrindra ny lafiny teknika, Sarobidy Stella. Nanatontosa, Vahatra. Mbola hitohy.